Rafitra ny LMD misy ny fepetra voarakitry ny lalàna amin'ny fanatanterahana azy izay saika iombonana maneran-tany fa tsy eto amintsika ihany. Refy aseho amin'ny alalan'ny mari-pahaizana omena ny mpianatra ny L licence, ny M master ary ny D doctorat. Samihafa ny fahafahamahazo ireo mari-pahaizana ireo. Raha lasa fanao eto amintsika ohatra ny mandrotsaka sahady ny mpianatra amin'ny fizaran-draharaha stage, fanaovana fikarohana ary fanehoana voka-pikarohana mémoire ahazona amin'ny mari-pahaizana lisansy dia hafa tanteraka ny voasoratra amin'ny didim-pitondrana arete laharana 4 tsipika 2/50 tsipika 12 ny 4 mars 2020 izay raha dika tsotra dia milaza fa fanadinana mamaratona examen final no anomezana ny mari-pahaizana lisansy. Tany alohan'ny LMD aza dia efa toy izany ny fomba nahazoana ity mari-pahaizana lisansy ity. Sampam-piofanana sy sekoly ambony miankina sy tsy miankina amin'ny fanjakana no efa niala tamin'ny voalazan'ny lalàna io ka mampanao fikarohana sy mémoiran'ny mpianatra manao lisansy izay sady vesatra ho an'ny mpianatra sy ny ray aman-dreny no engagement na andraikitra mavesatra ho an'ny mpampianatra manaitaina noho ny tsy fahazon'ny heure complémentaire mahatratra 3 lavitrisa ariary ankehitriny araka ny tombana. Ny naoty izay navoaka ny ministera amin'ny fampianarana ambony sy fikarohana ara-tsiansy dia mamerina amin'ny laony araka izay voarakitry ny lalàna ny fanatanterahana sy ny fampiarana ny rafitra LMD mifanindran-dalana raha teo amin'ny fanatsaram-pitantanana sy ny politika pitsitsina arahan'ny firenena ankehitriny.